Tiako asongadina kely fotsiny ahoana ny fandehan'izy ity a. Dia imprimeko a. Somary miditra lalindalina zany tsika e. Ary edit paste, voilà. Dia zao zany a, jerentsika daholo hoe aiza ho aiza avy ny fandehan'ilay izy. Jereo tsara fa any amin'ny maitsomaitso zany ny hitondrantsika azy voalohany. Inona ny lokon'ity? Eny e, maitsomaitso zany. Ny mpianatra aotra, tambatra aotra. Dia ilay mpianatra aotra iny ve latsaky ny roa? Eny tompoko. Dia ity izao ilay mpianatra aotra. Dia miampy iray izy ato. Dia rehefa miampy iray izy ato dia lasa iray izy ato. Dia iny iray iny indray a, iny ihany no lasantsika ato. Iny indray iny koa no. Ity izany rehefa tena mivoaka e, rehefa tena mivoaka izy vao makato. Rehefa tena mivoaka farany. Dia lasa amin'izay izy, rehefa andeha hiakatra aty amin'izay izy a, verina miakatra, dia miova loko tsika, miova loko. Satria ato izany a, le iray amin'izay indray izao, iza ny iray? Ilay mpianatra iray tato, izay tato izany, iza? Ity ihany izany no entiny ato, fa ity koa no entiny miakatra, iny ny iray. Dia rehefa ilay iray iny a, alefany, dia alefany ato. Iray ampiana iray roa, dia mivadika ato izy a, efa roa. Efa roa ato izy. Roa ato. Dia miakatra izy a. Miakatra izy fa hitany hoe roa ve latsaky ny roa, eny tompoko, tonga dia avoakany. Dia mivoaka izy avy eo, tonga izy dia mivoaka aty. Dia lasa roa zany ato a. Dia roa zany ato a. Ary le tambatra resahana eto nefa zay tsika vao miresaka tambatra mbola aotra. Dia mifady dia izay roa ampiana aotra izay no mivadika ato. Dia iny ato iny no asehony eto. Zay mahatonga anao mahita hoe tapitra ny isan'ny mpianatra dia roa. Samy hitahin'Andriamanitra izay fanazavana azy izany.